Malemy amle gain ny kely taisa aminay zany. Ha, Jomily. Ak, joueur PSG to, mitsoko sigara iaby. Tô karaha tia PSG. Carton jaune, alao sigaranao ty. Tsy azo itsoa sigara anaty Atao hoe terrain ty. tananao ty. Tompoko lahy sy tompoko vavy, manomboka izao Manchester Black contre PSG. Maty! Tonga dia maty taboly! Tsisy hevitra! Mitahanahana goal! Tsy raha voatifitra ilay ekipan'i Dembélé izany tonga dia mitahanahana goal tsisy ilana azy! Arbitre tsy anjara amin'ny joueur iaby iray manontolo! Centre ho an'i Aston Villa laboly eo amin'izao tompoko lahy sy tompoko vavy! Lasa hanao roa contre roa izany ihany koa mety hatoy! Landasa laboly! Tonga dia maty! Maty tsisy hevitra! Dembélé izany nefa tsy tiako contre io! Alléluia! Atsika vao manao mamy. Centre ho Aston Villa ndraiky laboly amin'izao tsy ahitana sofina koa misy mampiasa kelikely eo capitaine laboly eo izany. Maro ny fataonareo fa sérieux sa pas de toi. Aleo contre un. Miattaque zao Aston Villa ha! Fa eo Dembélé! Fa eo Dembélé! Ino ko problème nao aminjalahy io? Hihi! Tonga dia tiako be an'i Dembélé! Tsisy attaquant tsy lasa maty laboly! Hihi! Be anao zao PSG reto! Zahay to koa fa tsy hanao raha. PSG koa manao olo gasy. Nareo koa tsy mahay aminay fa sasy reo disainareo anay. Hitantsika eo amin'ny trottoir zao capitaine Aston Villa. Dembélé tsy mahay fa miattaque tipaky biby ilay angahanitsy varangita. Maty laboly. Iny zany tipaky ndraiky ilay angahanitsy tsy fankahita. Ah tipaky mba ampaky défense zany. Eh mbo tsy maty zany laboly. Ok mbo tsy maty mbo tsy maty. Parade parade ho an'ny goal Aston Villa. Gaga moramora ihany tonga dia maty. Teto e Vitina. Milieu offensif PSG maty. Maty ohatry ny défense iaby iaby mikaritsy ao filet gona ao sisa iny no mitily balle côté Dembélé hanao iny tipaky biby côté mikaritsy hoo maty maty antsika amin'ny joueur Aston Villa iaby iaby tsy afaka zany Aston Villa reto zany tompoko lahy sy tompoko vavy mandeha zao PSG io fotoantsika miresaka regny zao io falifaly zany joueur ray manontolo faly faly zany entraîneur PSG le tsisy côté any tampoka fandresea toy lasa demi finale passe baka amin'ny Vitina Vitina manome an'i Doué Doué passe any amin'ny Dembélé Dembélé tonga dia daka maty mikaritsy ao filet goal zany mitsakoaka lele SRL balle. Tic tac ny PSG zany any amin'ny Vitina, koa dia tadin'ny Vitina koa dia miparitra fole ah! Vite vite iny nareo manao geste technique eo zany Vitina mipaipaiky loha. Finale, Inter de Milan contre PSG, mandeha zao ny attaque, coup de tête direct ho an'i Marquinhos, daka ho an'i Dembélé, 1-0, 1-0 zany laboly karitsa tsisy hevitsy, mafy le PSG hatreto, Dembélé nolo-telo zany Dembélé, eo torak'tosy torak'tosy ho an'i Marquinhos, Tonga dia eo zany coup de tête kely zany bloc bloc zareo Inter de Milan eo tic tac tompoko zany eo amin'ny Vitina Vitina madaka baolina eo zany an Karintsy tonga dia coup de tête ho an'i Hakimi 5-0 5-0 laboly tompoko lahy sy tompoko vavy resy Inter de Milan resy. Maro ty resaka reko fa zahay PSG manao olo gasy zahay tsy manao olo gasy fa zahay mahay nareo manakena hoe zahay mahay ataovy ty micro ty mbo tsy nisy finale tam champions league 5-0 zao sady zahay vo sambany nahazo champions league zao ka zay nanaovanay troba claque nareo io fa masonao tsy tia tapeno tapeno masonareo lafa nareo tsy tia anay tsika tsy raha mifameno. Ya, atoroko anareo ny placement Zigatech. Zigatech moa anilan'ny Maki etoa ankaikin'ny la terrasse, igny blue plaque bevata misoratsa Zigatech. Ya, atoy camera. Zigatech moa zany ahitantsika ordinateur mora indrindra eto Toliara. Ato ordinateur portable. Zao le qualité. Ordinateur de bureau, ahitantsika casque avao koa moa ty ato. Amin'ny prix mora indrindra. Le ahitantsika clavier avao koa ty ato, clavier misy fil de clavier sans fil. De ahitantsika vatelot ordinateur, vatelot 5 hélices. De amin'ny sisisisiny amizay koa kojakoja malinidiniky mahakasikasika ordi, ahitantsika clé USB, disque dur, tapis, capteur wifi. De misy power bank avao koa moa ty ato, misy speaker ordi avao koa ty ato. Vangivangio ny toerana fa tsy lavitra antsika fa eto Toliara.